Alan Zuma valo mars taona efatra amby roapolo sy roa arivo manolotra ny araba ao Ambapiraritso tompokilasy tompokovavy manolotra ny araba manokana ihany koa ho anareo andriambavilanitra rehetra izay mankalaza ty andro ny valo martsa ity. Manasa antsika rehetra ary anaraka ny fampalalambo avao hatramin'ny farany. Miraba manokana anao ihany koa sy Belarandriamazava na tratra ny valo martsa. Mirabanao Mikara Andrimbolaza ary miraba tsika rehetra mpanaraka ny vavao ny TV Plus Madagasikara amin'izao alina izao hifantoka kokoa anatin'izay fankalazana ny valo marsa izay moa Mikara Andrimbolaza ny fampalalam-bavao itsika amin'ity alina ity. Ny tapany voalohany amin'ireo lohatenim-bavoary no andeha ho arosoantsika izao mijoro ho mpitondra tenin'ireo zaza tsy manan-tsiny sy tanora maro niara-ny fanolanana. Nivadan'ny filoham-pirenena miala rajoelina androany ka mitaky ny ampiarana ny lalàna sy ny fanasaziana entsana amin'ireo mpandolana sy mpanao abibiny nandritra ny lahateny ho an'ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zon'ny vehivavy atao Toamasina renivohitry ny faritra Atsinanana. Miantso sy mampirisika ny vehivavy irotsaka fidiana solombavim-bahoaka mba ho mpandray anjara feno amin'ny fitondrana ny feon'ny vahoaka. Eo anivon'ny anteny miram-pirenena ny filohan'ny rajoelina androany nandritra ny lahateniny ho fanamariana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zon'ny vehivavy tao Toamasina. Nitanterahana tao mananjary renivohiparitry vatovavy ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy valo martsa androany. Nafaka tanteraka ny fankalazana tamin'ity taona efatra amby roapolo sy roa arivo ity raha mita tamin'ny taondasa tonga nanotrotany fankalazana tany mananjary ny filolevitry ny anteny miran-dolona misahana ny faritany atsimbo Nicolas Rabeavananjary no sady nitondra voandalana ho an'ny faritra vatovavy toy ny fanamafisam-peoretra sy jiro dimampolo isa avy tany amin'ny masovony ny Chine. Farandeha efa metsara ny toe-pahasalamana ilay zazavavy kely enina taona nisy nanolana atany meritsiatosika ranonambara ny reniny androany. Efa vita ny fitsirihana ny fahasimana tao anatiny ary efa vita ihany koa ny fandindina azy araka nytatitry ny reniny atrany. Andindinim-bavao avy hatrany ary sy mijoro ho mpitondra tenin'ireo zaza tsy manan-tsiny sy tanora maro niara-ny fanolanana ny vadiny filoham-pirenena miala rajoelina androany ka mitaky ny ampiarana ny lalàna sy ny fanasaziana entana amin'ireo mpanolana sy mpanao abibiana. Tsy tokony asiana indra fo ny fampiarana ny lalàna sy ny fanasaziana ireo mpandolana sy mpanao abibiana hoy ny masovony ady amin'ny herisetra mifototra amin'ny malàna mahavavy fanososena ny zon'olombelona fanitsakitsana ny maha-olona ary fanombanany ho avy ny zaza iray ny fanolanana. Miantso fiarahamentan'ny antanatohatra rehetra eto amin'ny firenena arak'izany ny reniny malagasy miala rajoelina hiaro ny zaza malagasy sy ary fanometanana mongotra ny hetsiretra sy ny fanolanana izay loza amin'ny tatao ho an'ny zaza malagasy sy ny hoavy ny firenena malagasy. Fitiavana Doni Ivrazata. Ery lehibe ho an'ireo niara ny fanolanana ary fanantenana ho an'ny zaza malagasy sy ny tanora malagasy ny fijoroany ivadin'ny filoham-pirenena miala rajoelina androany manameloka manohitra amin'ny herin'ny manontolo ary mitaky fanafaizana tsy misy fitserana ireo mpanolana. Miantso ny fiaramienta ny firenena iray manontolo imiala rajoelina amin'ny fiarovana ny zaza malagasy amin'ny abibiana sy ny fanolanana ary no tsindriny manokana amin'izany ny fiarahamonim-pirenena sy ireo mpiaro ny zon'olombelona. Ary vita ny napietana ireo vahoaka narivony teo amin'ny miami Toamasina androany niaraka nanandratra feo ho fanamelohana ny eloka behivava tia ny fanolanana. Ny fanolanana dia fanohitsohisena ny maha-olona. Ny fanolanana dia fanitsakitsahana ny zon'olombelona. Ny fanolanana dia famotehana ny hoavin'ireo zaza sy ankizy tsy manan-tsiny. Koa manentana antsika rehetra aho iray feo ka hiaraka iteny mafy de mafy hoe melohako ny herisetra. Melohako ny fanolanana. Melohako ny abibiana. Taovy mafy be. Vonona trany aho
ny anoy ny ady ho amin'ny famongorana amin'ny fanolanana sy ny abibiana atao amin'ny zaza sy ny ankizy ary ho raisiko an-tanana amin'ny fitsaboana ireo zaza sy ankizy hiaran'ny fanolanana. Tena nandrandrainy maro ny fihetsiky ny vadin'ny filoha-mialatra Joelina izay sady mahasoivon'ny ady amin'ny herisetra, mifototra amin'ny mahalaina mahavavy, manoloana ny firongatry ny fanolanana. Eloka behivava izay ny olana manodidina hatramin'ny iray niteraka ihany aza no mahasahy manao izany amin'ny zaza tsy manatsiny. Tsy nipetraka ho reny malagasy fotsiny fa nanetry tena nidina ny solovava ireo niara ny fanolanana ny miala joelony ka mitaky ny ampiarana ny lalàna amin'ireo nahavandoza. Mangataka ireo manam-pahefana tsy anisy indra fo satria tsy misy manamarina ny abibiana izay atao amin'ireo zaza ara-piatra ny lalàna velona sy anome sazy enjana ireo meloka sy mpanao abibiana rehetra. Mahasarom-piaro ny vadin'ny filoham-pirenena ny ananan'ny zaza malagasy, indrindra ireo zaza vavikely, ho avy mamiratra mba ho hitondra ny anjara birikiny ho fampandrosoana ny firenena. Ny ady ny ampanajana ny zon'ny vehivavy hianatra sy ny anaovana vaksiny, ny zaza mba hisitraka ny zo salama ihany koa, i miala Joelina androany. Atsaharo ve ny fanesorana andaharana an-tsekoly ny zanantsika vavy. Andraikitsika iray aman-dreny ihany koa ny miany fahasalamany zanantsika satria sarobidiny aina. Tomaty sy salama ny zaza vita vaksiny koa mampirisika atsika hitondra ny zaza atao vaksiny mba hiarovana azy ireo amin'ny aretina maro. 5 iray alina ireo vehivavy avy amin'ny faritra 40 nandray anjara tamin'ny fankalazana ofisialy tao Toamasina. Loha hevitry ny fankalazana ny hoe vehivavy miarina sy mirahiny firenena mandroso. I Mahajanga kosa no ampiatra amin'ny fankalazana ofisialy ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zon'ny vehivavy ny taona 5/25. Miantso sy mampirisika ny vehivavy irotsaka ho fidiana solombavim-bahoaka mba ho mpandray anjara feno amin'ny fitondrana ny feon'ny vahoaka eo anivon'ny antenimieram-pirenena. Ny filohandry Rajoelina androany nandritry ny lahateniny ho fanamarihana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zon'ny vehivavy tao Toamasina. Anisan'ny firenena afaka milaza ho navitantsika nagoavana i Madagasikara amin'ny fampanajana ny zon'ny vehivavy nandritra ny fitondrana Rajoelina ho ny filoham-pirenena. Nataon'ny filoharam-pamehana tamin'ny fanendrena ireo tompony andraikim-panjakana ambony eto amin'ny firenena ny fisafidiana vehivavy ho izy namafisin'ny filohandry Rajoelina ny fahavonany hijery manokana ny anampiana ny vehivavy malagasy amin'izao fepitom-pitondrany vaovao izao toy ny fanomezana fampiofanana sy tantsoroka manokana ho an'ny vehivavy. Fitiavana Donny Ivrasata. Ravidinina, matokony aitarika ny fahaiza mandrindra, ny fahaiza miangaly sy ny traikefa nanan'ny vehivavy ny filohandry Rajoelina. Tsy azo hiadian-kevitra fa mahavita azy ny vehivavy ary hitantaratra izany amin'ny asa ao an-tokantrano sy amin'ny famolavolana sy ny fanabeazana ny olom-pirenena ho lasa olombanina. Ny fahatokisana ny vehivavy izany no hisafidiananaireo vehivavy hiara-hiasa aminy sy fanometanana amin'ny filohandry Rajoelina amin'ny fanatratrarana ny fampandrosoana ny Madagasikara. Ny fitondrana Rajoelina no anisa nanome lanja manokana ny vehivavy ho tendrena hitana andraikitra ambony. Ao anatin'ny governemanta, nomena ho tantanin'ny vehivavy ny ministera ny fiandrianam-pirenena dia ny ministera ny raharaham-bahiny, vehivavy ny lohan'ny ministera stratejika toy ny ministera ny tetibola ary vehivavy hatrany no ny antsoroka ny ministera ny mponina. Mbola vehivavy ihany koa no atokisany filoha mpitondra teniny, vehivavy ny taliany kabinetra siviliny ary vehivavy ny tompony andraikitra voalohany amin'ny seraserany. Raha tsy manana zo akory hianatra sy anana asany vehivavy any amin'ny firenena sasany toan'ny Afghanistan, anisan'ny firenena efa lasa lavitra amin'ny fampanajana ny zon'ny vehivavy Madagasikara, indrindra nandritry ny fitaom-pitantanany hoy iandry Rajoelina. Ny tenako manokana dia sahako milaza aminareo raha mbola misy ny vehivavy manana ny fahaiza-manao, manana ny trakefa, dia aloko lavitra misafidy ny vehivavy toy izay misafidy ny lehilahy. Nasehoako izany teo anivon'ny fiadidinan'ny repoblika satria ny 500 ny tale dia vehivavy avokoa. Ny arahaba sy nankasitraka manokana ny Madagasikara amin'ny fitarian'ny fanjakana malagasy amin'ny ady amin'ny fampanajana ny zon'ny vehivavy ny mpandrindra ny firenena mikambana androany. Au nom du système des Nations Unies et des partenaires techniques et financiers qui nous réunissent ici,
mes sincères félicitations au gouvernement de Madagascar, sous le leadership de son Excellence, Monsieur le Président de la République, pour tous les efforts fournis pour assurer l'égalité des genres ainsi que le respect et la protection des droits des femmes et des filles malagasques. Mampirisika ireo vehivavy tompony andraikitra ka hiantsoroka ny asa mpitondra teny vahoaka malagasy ihany koa ny filoha rajoelina amin'izao vanim-potoana hiatrehana ny fividianana solombavam-bahoaka ary miantso ny mpifidy ampandany ny kandida vehivavy ny filoham-pirenena. Ho avy izao ny fividianana solombavam-bahoaka, mampirisika anareo vehivavy a, ary indrindraindrindra ihany koa ho an'ireo antoko politika raha mbola azo atao ny manolotra kandida vehivavy sy misafidy ny kandida vehivavy sy mifidy ny kandida vehivavy de safidio a ary vidio a ny kandida vehivavy mba hisolo vava sy isolo tena anareo a eo anivo ny antenimeram-pirenena. Ao anatin'izay fividiananaizay ihany dia efa tapitra tamin'ny fadimy ambe folo ny volana febroary teo a ny fisoratana anarana sy manakatina lisy mpividianana. Mbola manana roapolo andro nefa isika, zany hoe eo amin'ny hatramin'ny roapolo ny volana marsa izao ny hafahantsika manamarina sy mijery ny anarantsika rehetra hoe ao anatin'ny lisy mpividianana ve ntsika sa tsia. Noho izany dia manentana ny olom-pirenena rehetra, fa indrindra manentana ny vehivavy, ny fikambanam-behivavy mba hijery ny anarantsika satria ny amin'ny alalan'ny fividianana no hafahantsika manefa ny adiditsika mandray a ny zoantsika ao anatin'izany fifitianana izany. No amafisy ny filoham-pirenena fanampidiry no politika mpanjakana mihitsy ny fitsinjovana ny vehivavy amin'izao fempotoana fitondrany vaovao izao, laharam-pahamehana ao anatin'ny tetibolam-panjakana ny fampitaovana, fampiofanana sy ny fanampiana ny vehivavy. Nytanterana tao Mananjary reny voiparitry vatovavy ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy valo marsa androany niavaka tanteraka ny fankalazana tamin'ity taona efatra amby roapolo sy roa arivo ity raha mitahy tamin'ny taondasa natratra fito ambin'ny folo amin'nyzato ireo fikambanam-behivavy nandray anjara tamin'ny filarana sy tsika maro samihafa nandritry ny fankalazana. Tonga nanotrona ny fankalazana tany Mananjary ny filoha lefitry ny antenimerandolona misana ny faritany atsimo Andriamatoa ny kolarabe Mananjary no sady antondra avoandalana ho an'ny faritra avatovavy toy ny fanamafisam-peo raitra sy jiro dimapolo isa avy tamin'ny masovony Chine. Ponairakotoarisosy rojo Andriambololomanjato. Nampiseho tanteraka ny firaisankinany ireto vehivavy ato amin'ny faritra vadivavy ireto androany nandritra ny fankalazana ny andro iraisam-pireneny ho an'ny vehivavy valo martsa. Fikambanam-behivavy miisa fito ambin'ny folo amin'nyzato no nandray anjara tamin'ny filarana sy hetsika maro isan-karazany. Vehivavy miarina, mirahiny, firenena mandroso, io no lohahevitra tamin'nyity taona efatra amby roapolo sy roa arivo ity. Tsy diso anjara tamin'ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana misy ankehitriny ihany koa ireto fikambanam-behivavy ato amin'ny faritra vadivavy ireto raha ny voalaza. Zao a izay manao fitiavaka amin'ny satroka izo amin'ity faritry Mananjary tima dia raha hiditrany Mananjary isika dia mandalon'ny matsizo aloha zay vo tonga amin'ity tapitananany Mananjary ity manovaova tanana vetrany reto vehivavy ampiaviana ireto nosinako Mananjary. Ny faritra nosinako dia hitasika fa somary avaratry Mananjary tonga izy ireo manome voninahitra an'izao lanonana izao. Manangasange tokoa vehivavy sambatra zany hoe zany moa ny fikambanam-behivavy tanjona ao matsinjo manaraka azy ao ny fikambanam-behivavy tanjona dia raha matoa kati zay vehivavy miarina sy mirahina firenena mandroso valo marsa tonga manovaova tanana sy manome voninahitra zao lanona amin'izao a ny fikambanana zay hoentiny raha matoa kati tonga dia marina moa zany
manoro soritra ny hoe vehivavy miarina, miarina ny vehivavy rehetrarehetra zay tarihiny ramatoa mialy rajoelina vadin'ny filoham-pirenena. Miarina tanteraka satria inona ny antony a? Maro ny ezaka zay atao a entina ampisongadinana any vehivavy eran'ny Madagasikara, indrindra ny fampisehatra amin'ny alalan'ny association ny fanampiana maro samihafa. Miraina ny vehivavy atao anatin'ny faritra vatovavy satria inona ny antony? Profitasika ny amaroanareo a zay nafohy fotoana nampiseho firasakina maro anareo naneho an'izay a tamin'ny filaharana teo. Naisana azo tamin'ny fifaninanana voalohany ho ny azony zareo tamin'izany fotoana izany a, fa tena mahavita azy. Zany teny baiko izay nomenantsika izany tamin'ny alalan'ny fampifanana mianatra mahandro a mianatra manjaitra. Ny miarina ho eto a dia vehivavy a miasa, ho fenontsika fianarana ny vehivavy a ny fiainantsika. Ny vehivavy ray iny tatsika amin'izao firaisankina reo fikambanana maro samihafa, tatsika ny amin'ny alalan'ny tana maro zay taotsika, azotsika amin'ny fety izay homanitsika zany firaisankina izany. Fa indrindraindrindra koa dia manana ilay andriamanitra lehibe sika zay anyvozantsika zany a firaisankina izany. Nanotrona sy nanome voninahitra ity fankalazana ny andro ny valimarisa ity teto Mananjary sy ny filoalevitry ny antenimierandoholo misana ny faritany atsimo andriamatoa Nicolas Rabe Mananjary no sady ny arahaba ny vadiny filo ramatoa mialy rajoel. Miarahaba koa anao ramatoa vadiny governora zay filomboninahitra ihany koa eto amin'ny faritra vatovavy amin'ity valimarisa ity. Miaraba anareo vehivavy rehetra zay mankalaza ny fety androany. Amin'ny lohateny zay nomena tamin'ity taona ity dia hoe vehivavy miarina sy miraina no manana firenena mandroso. Marina loatra zany satria raha misy ny lehilahy manana ataontsika hoe tafitana mahay mitarika dia misy vehivavy matanjaka orinany ao manosika azy. Misy marinyrey mzele gouverneur, ianareo vehivavy dia tena manana lanja lehibe amin'ny fampandrosoana firenena. Ny afatra omeko dia mba te halava resaka dia iangaviana anareo vehivavy ijoro amin'ny maha vehivavy anareo zay, satria ny fampandrosoana rehetra misy eto amin'ity firenentsika ity dia ny fisianareo vehivavy. Indrindra eto vatovavy dia isika vehivavy ny maronista, ary efa maro ny vehivavy manana toerana ambony eto Mananjary mitantana orinasa zany na mitantana raharaham-panjakana, ary raha ho avy ny fifidianana solombavam-bahoaka dia mba manina raha mba vehivavy ny solombavam-bahoaka faharoa
ao anatiny solombavam-bahoaka eto Vatovavy. Satria isika dia manana toerana roa dia mba lasy vavy dia mitovy ny isa amin'izay fotoana izay ary manome lanja ny vehivavy sika. Io zao felianoany zao raha tsisy an'ireto vehivavy reto a dia za mino fanangatsika be mihitsy. Natolotra ho any faritra Vatovavy androany ihany koa ny fitaovana fanamafisam-peo fanomezana avy ny masivony Chine bafle vrai marque alto sy amaha ampiasana amin'ny fety aman-danonana ny ampijiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro 50 isa. Nisy any voandalana nentina mba ho an'ny faritra Vatovavy. Izao fanamafisam-peo hitantsika vaovao zao dia fanomezana avy amin'ny ambasady de Chine noho ny fangatahana tamin'izy ireo hoe mba ameo zavatra izahay aty amin'ny faritra Vatovavy. Azoko atao mihiny tahirena azy io tatrano tao na nomenany TV plus fa tsy izay ny fangatahana azy vao an'ny faritra Vatovavy. Asisikalamako ka manomboka am'izao vaninandro zao dia atolotra ny région izy io ny fitantanana azy. Nisy 50 avy amin'ny ambasade de Chine ihany koa natolotra ho antsika atya Vatovavy dia efa voatsinjara izy io amina faritra vitsivitsy ka ny 30 dia apetaka eo amin'ny kianjany Vatovavy, ny 8 any amin'ny rotopave Tanambao, ny 5 amin'ny fokontany Ambonaramena. Asiteraka mafy Ambonaramena. Ny 5 ataotsika eo Irondro satria raha nandalo tao Irondro a dia mahita le eo amin'ny fijanonany tôbilina eo a dia ary efa maizika dia sahirana le voyager na le mpivarotra eo dia asisika jiro eo. Misy ihany koa efa nalefa ny avy any ministera ny energie minina dia nanolotra kôbra 100 izy ho an'ny faritra Vatovavy. Manolotra fisaorana be dia be any dia matoa vice-président sena zany a amin'izao fanolorana nyity fitaovana manara-penitra ity sonorisation tena matanjaka ary fankaranay amin'ny andron'ny vehivavy androany izy ity. Baka tena misaotra monsieur le vice-président sena, misaotra ihany koa amin'ny fanaingona ny place de Vatovavy satria efa ao anatin'ny tetikasa pictourage io fanasarana an'io kanefa dia mbola nitoloranao jiro be dia be mihitsy andrazavana an'iny a dia tena miova endrika zany tanànany Manazary amin'ny fotoan'izao a. Mbola misy koa moa eria Tanambao a misy pave vita tsara be koa mbola nitoloranao jiro any koa misy fokontany vitsivitsy any koa ka dia Irondro koa mbola hazo io koa Irondro amin'ny lalana makany Manakara dia averina izay fisaorana be dibe zay fijerena manokana ny faritra Vatovavy dia mankasitraka indrindra. No tanterana teto anoloany birao ny faritra Vatovavy ny fankalazana androany izay natrehany ireo olo-manan-kaja maro tato ny faritra Vatovavy. Lafim-baovao hafa kosa efa metsara any toe-pahasalaman'ilay zazavavy kely 9 taona anisy nanolana tany Imeritsiatosika raha ny nambaran'ny reniny androany. Efa vita ny fitsiriana ny fahasimbana tao anatiny ary efa vita ihany koa ny fandidiana azy araka antatry ny reniny atrany. Efa manomboka miasitrana ireo ratra vokatry ny fanakendana ny rangotra sy ny kaikitra nataon'ilay mpanolana azy na izany aza mbola mijanona ray maso amin'ny hôpitaly AGRA izy. Nanamafy ihany koa ny reniny fahatsinanao antso fitadiavana fanampiana tamin'ny alalan'ny tambazotra sosialy ary tsy mampiasa akory Facebook izy ireo. Antrararaso Eric Renefson. Efa manomboka hitana endrika miramirana ilay zazavavy kely 9 taona voaolana teny Meritsiatosika ny alady lasa teo. Efa manakopery ihany koa ireo ratra vokatry ny fanakendana, ny kaikitra sy ny rangotra nahazo azy. Efa vita avokoa ary tsy nisy fahasarotany ny fitsiriana sy ny fandidiana azy raha ny nambarany reny ny androany. Ie, izy miresaka tsara fa nitoe-tsaina izy loha tsy misy vo
fa le nanaka tao aminazy ihany zany no zavatra nisy taminazy fa mianatra mandeha kely izy amin'izao vao ampianarina mandeha kely fandidina anazy tamin'ny lahady ariva izy nodidina izy aloha normal nandidina anazy satria izy le nodidina fotsiny izy zany atao fijerena dia avy eo izy nahazo aina tany iny dia izay vao nitoranony indray mandeha nodidina izy ny lazaina atao anatiny fa simba le atao anatiny dia zay tsy tokony hivoaka ny fonja mandra-pahafatin'ny olona mahavanondoza toy izao hoy ndren'ilay zazavavy kely miendrika azy ihany koa ny famosirana nantsony izy mandra-pahafatiny fa tena zavatra nihatra taminanay azany io zazy io dia tena zavatra nampalahelo la zanako tefa saiky maty mihitsy nanaovana anazy efa tsy ihanina tsony dia nymanaiky koa namisirina anazy satria zavatra tsy ihanina mihitsy zavatra natao zavatra tena tsy mamoafady tsy tahanina tsony nataoko akoatra izay mbola nanamafy ny fianakavian'ilay zaza fa tsy mampiasa tambajotran-tserasera ary tsy nangataka vola fanampiana atao amin'ny facebook mihitsy izy ireo fisandohana sy fanararaotana avokoa araka izany izay manao fitadiavam-bola amin'ny anaran'ny fianakavian'ilay zaza nisy nanolana tao Imery Mandroso tonga nitsidika sy nanohana ny fianakaviany androany 8 martsa ny fikambanany silamo mankasitraka n'io fanaovan-castration izy zay satria izy fanteneniko taminareo teo le zavatra zegny zavatra mamoafady tsy fomba mpanao ny malagasy manolona zany kanefa mahazoany nyrongotra fanolanana tegna hitanefa tokony ary tokony ampiariny ny olalàna io mbola tazonina manaraka fitsaboana sy arahi maso amin'ny hôpitaly HRA ity zazavavy kely ity hatramin'izao mbola mikasika ny fankalazana ny andro ny 8 marsa ihany no hano isantsika ny fampalalam-baovao nafana ny hetsika ho fanamariana ny andro iraisam-pireneny ho an'ny zon'ny vehivavy tao amin'ny kommune Ambodimanga ao amin'ny distrikany Marotsetra faritra Ambatosoa androany mitatitra ny vaovao Zorabarjona ny kommune Ambodimanga no voalohany nahazo salinisa ambony indrindra tao amin'ny distrikany Marotsetra tamin'ny fifidianana filoham-pirenena farany teo satria nanome salanisam-bato 270 mahery ny filoha Andrajoely ny vahoaka tato amin'nyity kommuna ity antony lehibe nisafidianany ny filoalevitry ny antiny merandolona misana ny faritany avaratra Eric Besoa nanamarina ny andro iraisam-pirenena ho fiarovana ny zon'ny vehivavy androany vehivavy hatrany amin'ny 5000 alina no naneo ny hetsika ho fanamarina ny andro ny 8 marsa teto amin'ny kommuna Ambodimanga sady naneo ihany koa ny fankasitrahan'izy ireo ny filoalevitry ny antiny merandolona Eric Besoa hetsika goavana ity androany ity ary niavaka satria tsy mbola nisy tompona ndraiky mpanjakana niarana namarika ny andro malaza tahaka izao isan'ny fampanantenana nataon'ny filoalevitry ny antiny merandolona misana ny faritany avaratra Eric Besoa nandritra ny fampielezan-kevitry ny fifidianana filohan'ny repoblika ny anomezana milina fitotoam-bary ho an'ny vahoaka mba hanomorana ny fitotoam-bary ao an-toerana no tanterana izany androany ary natolotra ny milina fitotoam-bary androany ny kommuna Ambodimanga izay mahavokatra vanila betsaka indrindra ao Marontsetra hitanao ny vahoaka fa tena limpanosoana ka tsy sarotra entanina zany a amin'ny torhevitra zay hita fa masoa azy ka dia safidiana manokana moa zany a ity kommuna tia anamariana zany a andro ny vehivavy zany aty amin'ny kommune rural ny distrika ny Marotsetra ny reny fanomezana regny mazava fa ny kommune rural Ambodimanga toerana somary mitokamonina agnatin'ny distrika ny Marotsetra ka dia somary sahirana izy ireo zany amin'ny fivelomana andavanandro ka dia nony zany a dia safidy manokana zany a ny tegnanay a miaraka amin'ny be ny tanàna tia fa ny fanomezana any regny a milina fitotoam-bary regny zany a dia agnisan'ny magnala ny fahasahiragnany vahoaka zay mety tsy maintsy andeha agny Marotsetra na mandoa amy vola lafo vidy a amin'ny fitotoana ny reny vareny ka manompo zao zany dia afa-pahasahiragnana ny vahoaka aty satria ambanidimbany a ny vidiny zany a fitotoana vary zany a aty amin'ny kommune rural ny a mitana ny teny nomena ary tsy manao kobakambava ny filoalevitry ny antiny merandolona Eric Besoa hoy ny vehivavy satria dia tanteraka ny fampanantenany vonina tanteraka ary manoana avy ao ariana ny filoalevitry ny antiny merandolona Eric Besoa ny fikambanam-behivavy amin'ny fampandrosoana ny kommuna Ambodimanga sy ny faritra Ambatosoa iray manontolo hoy ny filohany zavatra ny volagniny i président senat taminay vahoakany Ambodimanga tegna lay ny tanterahany antsaka sy andavany zegny lay koragna nampagnantenany zay
tena hitanay arovelom-bolo zaheo amin'ny fanotanterany'ny koragna jiaby za napetrany taminayo tamina fotoagnany propaganda ary zahay vahoaka roviavina ambodimanga tegna lay vognony zaheo raha misy zegny ny place tiany dogna zegny amin'ny ivelany vice-président sénat zegny angatany tolotagnana aminay vognony zahay amin'ny fatry commune ambodimanga amin'ny viavy anaoanazy ary vognoko iasaminazy amin'ny alalan'ny fampandrosoana amin'ny fatry commune andriamatoa vice-président sénat zany mitagna ny teniny amieny ny volagna izy agnamia ombidimy sy lamasinambary ary mbola ho avoka ny ranomaro samihafa amin'izao zany tonga ny lamasinambary zay retra de retra agnyagny maherin'ny folo tapitrisa ny vidiny ny aomby agnyagny maherin'ny folo tapitrisa koa zany ny vidiny natolotro ho an'ny kommune ambodimanga sy anay tsy ankasitraka nofaranana tamin'ny fizarana nofokena amin'ny tapiavanana ary omby folo no novonoany ny fokon'olona teto nandritra ity fanamarinany andro ny valomars teto amin'ny kommune ambodimanga ao amin'ny distrikany maroantsetra faritra ambatisoa ity miaraba manokana ny vadiny filoham-pirenena ramatoa miala rajoelina ny filohan'ny fikambanana mpanao asasoa pafi 5 ramatoa andry ny ala fanantenana raoldine izay sahady vadiny filolevitry ny antemeram-pirenena nef raoldine amin'izao fikalazana ny andro ny vehivavy valomarsa izao tsy adon'ny any koa ny asasoa fanao ny ampolotaonany maro ka nitondra fanampiana ho an'ireo sahirana amin'ny boriboritany fahadimy amin'ny anaran'ny fikambanana fanantenana fafi 5 ny tenany ampirambrazafy valomarsa andro ho an'ny zon'ny vehivavy ka ny rahaba manokana ny ramatoa mialy rajoelina ny filohan'ny fikambanana fanantenana fafisainka tsy adino ny antry ny ala fanantenana raolidinina ihany koa ny nitondra fanomezana hiatrehana ny fiainana andavanandro ho an'ireo sahirana ampolotaona ny nanaovany ny asa soa ary efa hahafantarana azy ny hetsika tahaka izao ny vehivavy rehetra zay raha mpamanokana ny ramatoa mialy rajoelinao a rarosoanao izay ty amin'ny boribortany fahadimy zay raha mpamanokana ny vehivavy sy ny reny rehetra ty amin'ny boribortany fahadimy ihany koa ny tenako a inganeva ho vehivavy sy reny modely isika reny makolokolo ny ankonatsika ary reny makolokolo ny manodidina antsika ihany koa vehivavy fitaratra vehivavy mendrika ary vehivavy a raha matoa antry ny ala fanantenana raolidinina dia efa reny mpiany boriborytany fahadimy mihitsy ny fiantsony maro azy eny amin'ny boriborytany fahadimy noho ireo asa soa maro vitany tamin'ireo olona marefy sy tena sahirana dia ireo be antitra vehivavy sahirana toy ny mpanasalamba ny ray aman-dreny sahirana rehetra amin'ny alalan'ny tsena fanantenana iny fa na amin'ireo mpitsindro ka fako azy dia tsy diso anjara taona vitsivitsy izay no nanomboan'ny firenena indiana ny fanamarena ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zon'ny vehivavy efa maro ireo vehivavy samandray anjara amin'ny fampandrosoana amin'ny firenena
firenena hoy ny masovony anty miasa simonina eto Madagasikara mampirisika ny vehivavy eto Madagasikara ihany koa ny tena nosay andray andraikitra amin'ny fampandrosoana tsy ho latsa-danja amin'ireo firenena hafa ny 7 martsa no nankalazain'izy ireo ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zon'ny vehivavy dia tsy tsara lalàna grasia andreatsitoerina erik ranaifson tsintsantombo ny vehivavy saina indray andraikitra tamin'ny fampandrosoana ny firenena tao endy taorian'ny fankatoavan'ny governemanta tao endy ny fanamariana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zon'ny vehivavy taona vitsy izay ankehitriny manodidina ny 15% ireo vehivavy solombavam-bahoaka 15% ireo vehivavy mpanamory fiaramanidina ary 15% ny vehivavy dia siantifika izay mandray anjara feno amin'ny fandaharan'asa napakabaka izany dia atao ampirosiana ny vehivavy malagasy anana fahasahiana indray andraikitra eto amin'ny firenena ho ny masoivony endy miasa simony eto Madagasikara zay hoe 15% ny pilote ny endy dia vehivavy ihany koa ary 15% ihany koa ny vehivavy siantifika izay mandray anjara feno ao anatin'ny programa anabakabaka mandefa misy na mandefa zavatra eny amin'ny espasy ireny na nanonona anarana vehivavy mihitsy moa izy tao anatin'ny lahateniny teo androany hoe siantifika amin'ny endy zany dia apresiana vehivavy mba andray anjara mafitrika koa ny 7 marsa no nankalazai ny firenena indiana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zon'ny vehivavy ka te tsy hitsara lalàna no nankalazai ny masoivony indiana izany nisy ny fampiratiana ireo kolontsaina indiana tamin'ny alalan'ny disy ira betsaka ireo vehivavy mananatra kefa no tsy manana fahefana maneho izany no ny sakana maro samihafa mbola mitoetra no ny mahavehivavy azy ho ny vehivavy mpandraha iray miantso ny vehivavy rehetra irahina sy fanometana anaraka ny loahevitra vehivavy miarina sy mirahina firenena mandroso hoentina ankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'izon'ny vehivavy antetona itsika ny mpandraha santatra lantony riniana sy fetrandray mananjara manentana ny vehivavy rehetra hijoro ho vehivavy mandray andraikitra amin'ny fanarenana ny firenena i Viviane Dewa mpandraharaha malagasy mahavita tena ny vehivavy raha toa ka mananatra kefa amin'ny zavatra ataony noho izy manana fomba fiasa hafa mampirisika ny vehivavy rehetra andray andraikitra sy andorina orinasa atongavana amin'ny fizakatenany vehivavy ity farany aprosina zany ny vehivavy andray andraikitra na anorona orinasa satria ilaina zany ny araka ny tenibaiko hoe autonomisation des femmes voalohany zany mba tongavantsika amin'izay fahaleovantena ny vehivavy zay dia mila mianatra atsika vehivavy mila mianatra atsika mba fahatsika manorona orinasa kely manomboka amin'ny kely dia atongavantsika hatramin'ny orinasa farany ambony satria besaka ny andraikitra antsika vehivavy ary manoloana ny zava-misy eo amin'ny fitraketraky ny fiarahamonina dia tena hoe ilaina ny hafahantsika vehivavy mahaleo tena ara-bola amin'ny zavatra rehetra tsy tokony ho atao sakana amin'ny zavatra atao noho izany ny mahavehivavy fa ery ilaina nefa ny firaisakina ny samy vehivavy hahafahana mifanampy sy mifanohana ho amin'ny fizakatenany vehivavy araka ny lohahevitra vehivavy miarina sy mirahina firenena mandroso no entina nankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'izony vehivavy androany 8 martsa miroso hatrany amin'ny fampandrosoana amin'ny resaka fivelarana ara-tsaina zany teny hoe vehivavy miarina sy mirahina firenena mandroso iarahantsika malala ny toeran'ny vehivavy amin'ny fampandrosoana ny firenena fa raha itsika eto Madagasikara dia besaka ny vehivavy noho ny lehilahy araka n'izay lohateny zay dia ny fandraisantsika vehivavy andraikitra no afahantsika manarina anyity firenena ity
Uzaraina amin'ireo fokontany roa amby dimampolo amin'izato amin'ny distrikan'ny Mananjary ireo vilany be kokoa 60 sy 40 misa 300 sotro be 400 sy 2000 isa izay fanomezana tolotry ny solombavimbahoaka voafidy tao amin'ny distrikan'ny Mananjary andrenandrasana Norbert vilany be roa isaky ny fokontany arak'izany no zaraina ao anatin'ny fitetezana kommune nataon'ny solombavimbahoaka no izarana ireo fitaovana ireo. Polaira Kotoarisosy, rojo andrembololomanjato. Vilany be kokota 60 sy 40 enjato isa miampy sotro be 400 sy 2000 isa no atolotry ny solombavam-bahoaka voafidy tato ny distrikan'ny Mananjary andriamatoa andrenandrasana Norbert ho an'ny fokontany 250 ato amin'ny distrikan'ny Mananjary. Samy anana vilany roa avy isaky ny fokontany natao ampiasana amin'ny hafaliany na fahoriana no antony nanolorana ireto fanomezana ireto. Izy tao moa zany dia ny komandina manokana tany Ambatolampy, Ambatolampy na Tsirabe. Telozato a nisany ny vilany numéro 40 dia telozato koa ny vilany numéro 60 dia ny sotro be dia roy miaraka aminazy sotro fandoavana laoka valy a dia ny lalosy koa roy koa miaraka aminazy. Izy io zany dia rehefa mitety faritra idiritanaera ohatra nyfatao tatry distrika ny Mananjary a dia nasapa fa mila nytaogna ny anakavy amindreny a mila ntia avilany tia ho ampiasain'zareo a amin'ny hafalena na amin'ny fahoriana koa fa izay moa ny fiaignana. Ka dia ny eritreretiny depute Norbera aminazy ity dia samby azo a vilany 60 raiky vilany 40 raika miaraka amin'ny lalosy a sy ny sotrobea isaky ny fokontany roa amin'ny 250 samby azo an'izany aby ato amin'ny distrika Mananjary. Dia ny anakavy amin'nyeny a ny tantana anazy io a fa ampiasainy a ao amin'ny fokontany satria isam-pokontany samyvaza no entanareo a isam-pokontany izy io dia tanterahany depute Norbera amin'izao fotoana izao. Ny angatahako aminareo dia mifandamina anareo aloha mijarana anazy ary rehefa ty amin'ny depute Norbera mitaratasa isaky ny kommune isaky ny fokontany hoe fikambanana zao a mitapakay a mipetrahany vilany fa ho ampiasaina ao amin'ny fokontany tsirairay a amin'ny kommune misy ato amin'ny distrikan'ny Mananjary aby. Ka dia mbola tsy zara anazy depute Norbera ny any a fa mbola mampilaza aminareo hoe ataovy ny fandaminana mba sisinisa volovoro a amin'ny fampiasana an'ity raha masasara be a izay manampy anareo a amin'ny sosialy. Ka dia atolotra mpitiavana anareo fokontany a roa amin'ny 250 ato amin'ny distrikan'ny Mananjary a zany a fanomezana vilany be zany a dia hitondra soa reo ary dia simbalo any aina dia misaotra betsaka indrindra makasitraka misaotra anao ihany koa filohan'ny vice-président sénat Nicolas Rabezara izay nanome tagnany teo akaiky ny depute Norbera mandrakariva teo akaiky ny vahoaka ihany koa ary olona tokisan'ny filoham-pirenena anazo hozaraina isaky ny foko nanamafy ny tokony anantonan'ireo vehivavy iaran'ny herisetra ny kommune Ambatombravavy na ny mpitandro ny filaminana ny ben'ny tanàna androany raha niarana namarika ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy. Nanambara kosa ny filohan'ny filakevitra kominaly ny anamafisana ny firaisankina ny vehivavy ho ery fampandrosoana ny kommune Anjakandriamahery. Tamin'ny alalan'ny hetsika goavana na ny maria ny kommune Ambatombravavy ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy androany nandray anjara avokoa ireo fikambanana vehivavy amin'ny fokontany 50 ao an-toerana. Nanamafy ny firaisankin'ny vehivavy ho fototry ny fandrosoana ny filohan'ny filankevitra kominaly. Mila miray hevitra ny vehivavy rehetra miray iny tsy ho zarazaraina iza n'izy hoy izy. Ilaina ny fankatiavana sy ny firaisankina fa izay a no mampahomby raha te aomby tsika dia soreo anatin'ny fisainana le mifanavakavaka na mifanilikilika fa rehefa ray dia ray. Hitika tamin'ny fihetsika ny fitondram-panjakana fa tena sarotiny tokoa amin'ny fiarovana ny zon'ny vehivavy
hoy ny ben tanàna ao antoerana. Mila manantona aingana ny komunina na ny mpitandro ny filaminana ny vehivavy hiarany herisetra andraisana fepetra mahakasika izany hoy ny ben tanàna. Sarotiny ny fitondram-panjakana na manerana an'izao tontolo izao ity amin'ny asan'ny vehivavy. Mara izay a, raha misy tratrony herisetra avy eriko any, aza misaratsara manantona anay tompona ndraiky teo anivon'ny komunina na ny gendarmerie fa misy lalàna vaovao izay miaro anareo vehivavy amin'izao fotoana izao satria tsy rarina ny atao amin'ireny hoe fanolanana na ny herisetra rehetrarehetra ara-tsaina ara-loko ara-batana ireny. Nomemboninahitra ihany koa ny vehivavy sikula indrindra teto amin'ny komunina izay isany nahavita be tamin'ny tontolon'ny fanabeazana. Zanaky mertsirifindra tompo tia ina gradina grand croix de deuxième classe de l'ordre national zay a promotion 2017 ay zany ny vehivavy mahavita zavatra teaka ho an'ny firenympianakavinatia. Voninahitra moa dia an'andriamanitra trany fa dia ny fifaliana ho avahoaka rehetra ry mamako dia mirahasoanao ny fampiresaka tamiko sidiny zay rariny dia rariny tongava amin'ny Valomarsa mbola mavitrika izy eo firy taona kay valopolo taona tompo. Taorin'ny fanamarinana ofisialy dia nisy ny fambolen'ny kazo nyraisan'ny vehivavy rehetra anjara teto amin'ny komunina Ambatomiravavy. Nisy ihany koa ny fiarahany faly sy fampialana voly nofarana tamin'ny nofokena amin'ny tampiavanana ny lanonana fanamarinana ny andro ny vehivavy teto amin'ny komunina Ambatomiravavy androany. Misongadina amin'ny asa taony ny vehivavy, tsy ambany lanja amin'izany ny vehivavy mpanao gazety manana lanja sy noho ny olona ny vehivavy mpanao gazety saingy mbola misy hatrany ireo fitsarana sy ny fanilikiliana azy ireo amin'ny mahavehivavy azy ny ara-nankalaza ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zon'ny vehivavy ny vehivavy mpanao gazety androany santatra lanytinyeriny hainy Eric Ranaifson. Mahatratra 78 senjato ankehitriny isan'ny vehivavy mikambana amin'ny femme journaliste de Madagascar. Vehivavy misongadina sy manana ny maha izy azy ny vehivavy mpanao gazety. Azo lazaina ho tombony ny mahavehivavy eo amin'ny asa fanaova gazety satria enon'olona kokoa hoy ny filohan'ny fikambanan'ny vehivavy mpanao gazety. Misy foana nefa ny fitsarana ivelany sy fanavakavahana mifototra amin'ny mahavehivavy. Kokoa anay maka vaovao amin'ny mahavehivavy satria atokisan'ny olona moramora kokoa zany zahay fa misy koa nefa indraindray a misy mieritreritra raha vaovehivavy dia mahakorelina teneniko mihitsy ilay izy androany satria stereotipa apetraky ny olona vehivavy mahay a vehivavy tsaratarey dia mahakorelina tsy marina mihitsy za fa vehivavy mianatra vehivavy mpanao gazety dia afaka manao zavatra ary mandeha lavitra amin'ny zavatra atao. Vehivavy mpanao gazety a sady mahay matanjaka. Niara ny falina ankalaza ny andro iraisam-pirenena ho an'izony vehivavy ny vehivavy mpanao gazety androany. Tanjona ny fanamafisana amin'ny firaisankina sy fifanabeazana ho amin'ny fanatsarana ny asa. Misy foana ny antsika atao vehivavy mpanao gazety satria izahay zany a anna mampisan'ny association indrepandeha isam-bolana farafahakeliny misy fionana sy formation ary indraindray raha misy intelo ny efatra isam-bolana zay koa moa zany ny objectif amin'ny femme journaliste hoe le professionnalisme de la femme journaliste mba hahafana mandeha lavitra kokoa amin'ny fanaovan gazety. Izany hoe ilaina ny vehivavy mpanao gazety irahina sy manana kahambara zay amin'izay mba misy impacta bebe kokoa amin'ny zavatra atao amin'ny ankapobeny. Notanterahina androany teny amin'ny coup d'etat anosy moa ny fiarahnana ankalaza ny andro iraisam-pirenena ho an'izony vehivavy teo amin'ny fikambana ny vehivavy mpanao gazety. Izao sika dia anaraka ny resabe. Ny pejin'ny talen'ny kabinetran'ny MF mampafantatra ao anatin'ny pejiny: Andriamanitro omeo vehivavy endry izahay anananay tokantrano sy firenena vanina. Ny vondrona vaovao malaza eto toerana sy any velany androany mampafantatra: Valomarsa andro ny vehivavy. Hoy Zatia Roche: ny vehivavy rehetra dia mendriky ny ankalazaina engany ity andro natokana ho anao ity hitondra fifaliana ho anao arak'izay rinao, fa ny vehivavy dia antsarantare alemem-panahy. Ao anatin'izany ny reny mitondra antsika, tiantsika, namihina antsika, ilay vehivavy nampianatra antsika ho ty, ilay namana manohana antsika, nitaridalana antsika, ilay reny mampiray ny fianakaviany sy mitondra fifaliana. Ry vehivavy, anandratra ny tavany aminareo anie ny tompo ka hanome anareo fiadanana.
Mirary andro ny zonony vehivavy rehetra. Ny pejia boayankia ka mampafantatra. Zaza vavy valo ambin'ny folo taona. Voadaro ka mafy sy voaolana maty tsy tadrana. Tao Ambevongo Port Berger. Maksimina Rasoamira no anaran'ity zaza vavy valo ambin'ny folo taona ity. Mpianatra klasy faharoa na seconde ao amin'ny lycée Port Berger izay namony ainy no ny fanolanana nahazo azy teny an-dalana ody amin'ny ray aman-dreniny ao Ambevongo, commune Tsiningy, distrikan'ny Port Berger, ny talata 5 martsy 2020 sy arivo teo. Tsy mianatra mandritry ny herinandro izy araka ny tetiandron'ny ministra. Tsy mianatra mandritry ny herinandro izy ireo araka ny tetiandron'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ka nanararoatra ody any an-tanàna saingy voasakana sy voaolana teny an-dalana, simba ny vatany sady voadaroka mafy, feno ratra. Tsy nipetra-potsy ny manoloana izany ny mpitandron'ny filaminana avy eo anivon'ny zandaramaria-pirenena fa nandray ny andraikiny. Voasambotra i miaja manana Jay Richard na Risady izay voatondrona vandoza. Raha ny vaovao voaray dia efa an-dalana namonjy ny tombon'ny zandary no nanita-kevitra ny kiasan-dositra ka voatery nampiasa fitaovana teny am-pelatana ny zandary ka nitifitra azy ary maty tsy tradrano ty farany tao an-dranomena 2. Efa ny aikiny eloka vitana izy nandritra ny famotorana vonjomaika natao azy ary tamin'izany no nilazany fa nodaroany aloha ilay zazavavy mpianatra avy eo torana ary nanaparany ny filandratsiny. Ny vondrona vaovao faran'ny filidainfo ofisialy mampafantatra hozaraina tablety misa 5700 ireo sekoly manara-penitra rehetra manerana ny nosy araka nitatitry ny filankevitry ny minisitra ny alarobia teo. Efa mahavita ny asa ataon'ny lehilahy ny vehivavy ankehitriny raha nambaran'ireo vehivavy izay miasa eo anivon'ny tompo fiantsonan'ny fahasankarana androany tao anatin'ny fanamariana ny andro raisam-pirenena ho an'ny zon'ny vehivavy ny latro ny azo anakadim-bahoaka izy ireo ary nentina nanamariana izay andro androan'izay ka nifarana tamin'ny totorepika natao teo amin'ny toeram-piasana izy ireo ihany. Eliza Irmanina sy Eric Ranaifson. Ny vehivavy no manjaka ao amin'ny toeram-piasany raha ho an'ny tompo fiantsonana fahasanikarana manokana raha nambaran'ireo vehivavy mpiasa ao. Vehivavy avokoa moa ny ankamaroan'ireo sekretera mpandray mpanjifa ao amin'ny tompo fiantsonana fahasanikarana izay anisan'ny tompo fiantsonana lehibe mampifandray ny zotra nasionaly mianatsimo. Tokony hitovy ankehitriny ny zon'ny lehilahy sy ny zon'ny vehivavy satria efa mahavita ny asan'ny lehilahy ny vehivavy raha nambaran'izy ireo. Azo lazaina mafy ny asa atao amin'ny tompo fiantsonana fahasanikarana raha ho an'ny vehivavy manoloana ireo rotoroto sy ny tsifandriam-pahalemana tsy madinidinika efa fantandaza izay misy eo amin'ny tompo fiantsonana fahasankarana kanefa mavitrika hatrany sy tia ny asana ary mavita azy ireto vehivavy ireto raha nambarany. Tao amin'ny asanay aloha izao dia izahay no manjaka eto izao izay marobe ny vehivavy eto. Izay izany ny vehivavy tompon'ny fandrosoana ary manana ny traikefa rehetra izay tokony ilainanay. Tokony asa sy anana fahaleovantena hatrany ny vehivavy raha nambaran'izy ireo. Tokony hitsahatra ihany koa ankehitriny ny fanambarianan'ny vehivavy ny fankasihan'ny tanana sy ny fanolanana. Tokony asa ny vehivavy. Vehivavy izany tokony asa, tokony manana ny zoany izy ary manana ny fahaleovantenany izay tena tokony ho ajaina izany izay fahaleovantenany vehivavy izay. Ny latro ny azo ny ankatom-bahoaka iny ireo vehivavy mpiasan'ny tompo fiantsonan'ny fahasankarana nentina nanamariana ny andro iraisam-pirenena ho an'izon'ny vehivavy ka ny farana tamin'ny totorebika izany natao teo amin'ny toeram-piasan'izy ireo ihany. Basketball nanome sehatra ny vehivavy mankafy ity taranjy ity androany ny teo anivon'ny ligna nalamanga amin'izao fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zon'ny vehivavy izao arintihetsika ity dia maro ny fiofanana sy famolavolan'ireo tanory ireo mba ho lasa lavitra amin'ity taranja basketball ity. Romiarimanana sy Fetra ndray Mananjara. Teny amin'kianja ny akatso no nanamarian'ireo vehivavy ity basketball ny andro ny valomars nisy ny fifaninanana karakarain'ny ligiparitra nalamanga dia fikambana mpizara baolina vehivavy ary nijoba ekipa mpanao gazety vehivavy nalao baskety. Miisa 200 ireo ekipa vehivavy nandray anjara nivelatra tamin'ny sehatra rehetra ny fifaninanana ary natao indrindra nomezana sehatra ireo mpilalaombola tsy maty anina
saingy mankafy ty taranja ity. Ekipa mandray anjara anatin'le izy araka ny hitantsika zao tena misandrahaka be sady hafa kely. Matetika ohatra hoe raha manao tournoi dia mety hoe club aniana fa tamin'itytsika zao mahita hoe STK zany hoe ny anivon'ny fiangonana, koraly eny anivon'ny fiangonana. Misy ihany koa association tsy miankina, midikan'izay zany a hoe mivelatra ny lalao dia azo atao ihany koa no hoe tsy voatery hoe rehefa manao basket ohatra any amin'ny sehatra hafa dia hoe basket fotsiny fa mivady ny asa sy ny basket a ny activité antsika tsirairay zany afaka hanaovana basket eny foana, afaka milalao fa antsika mitaiza na tanora na olondehibe ny sehatra rehetrarehetra zany afa. Nomena vahana tanteraka ihany koa ireo ankizy vavy latsaka ny 13 taona androany sy tao anatin'ny fifaninanana satria izy ireo no avy ny didaranja ity. Fa na mapetraky ny eo aveonivony ligana lamanga ny tezana azy ireo ho ti sy anana ho avy mamiratra ao anatin'ny fanaovana ity taranja ity. Ama ligue régionale ny basketball anay zany a dia izay manana mission hipromouvoir ny basketball eto analamanga ka miainga hatrany ny fotony ny zavatra rehetrarehetra dia androany moa mahandro ny vehivavy dia ny ankizy vavy kely zany no aseho anome ny ampianarina ny teknike de base ny basket, tira, pasy, dribble. De raha misy activité kely anakiroa no ampanaovanzareo a, misy ale hoe skill challenge zay anaovany an'izay teknike de base a, dia tetotsika nahita an'le vitsili amintsika gasy moa iny ny lalao antsika dia indray a teknike de base na défense nataonzareo teo. Manampetsaka amin'ny fiatrehanan'ny fiainan-davanandro izay mihamafy hatrany ny fanaovana fanatanjahantena hoy ireo vehivavy mampivelatra ny saina ary mampandroso ihany koa ny fanaovana izany. Raha nambaran'ireo vehivavy ity manao fanatanjahantena androany, tsy tokony atao sakana hoy izy ireo ny rotorotom-piainana fa mila manokana fotoana hatrany hoentina mitaiza vatana fanadihadiana. Matetika dia diso variana loatra ny fikarakarana tokantrano fotsiny na sahirana miasa mandrarano vehivavy ka lasa tsy afaka mikolo vatana amin'ny alala ny fanatanjahantena. Tombony lehibe anefa ny fanaovana izany satria lasa mivelatra kokoa ny saina, matanjaka ny vatana ary afaka miatrika tsara kokoa ny fiainana ny vehivavy misehatra amin'izany raha ny nambaran'ny vehivavy ity fanatanjahantena. Ny vehivavy manao fanatanjahantena ny isan'ny tena ilaina be amin'ny marem-pianakaviana satria fanatanjahantena moa zany araka ny mahafanatanjahantena azy a dia zavatra anankiray tena hoe mampisokatra be a, mampivelatra be ny saina ho an'ny vehivavy manokana satria ao anatin'ny fikarakarana tokantrano a tsy voatery hoe baze anatin'ny fikarakarana tokantrano ihany a fa misy a mila mivelatra amin'ny zavatra rehetrarehetra dia tena ilaina be a eo amin'ny vehivavy a ny fanatanjahantena. Voalohany indrindra aloha dia miaraba amin'ny vehivavy rehetra maneraka tany fahandro vehivavy androany a dia za vo mbola kely dia efa nanao sport dia nitazoniko hatramin'izao zany ilay izy force be entina miady amin'ny fiainana koa ny sport zany tena ilaina be ny sport. Dia ilay izy moa zany efa nitaizananay hatramin'ny mbola kely mihitsy ilay fanatanjahantena dia ny anton'izay eo hoe ny ara-pahasalamana sy ny rehetrarehetra entina amin'ny fiainana andavanandro ihany koa. Dia tsara reto ny sport fa andao a sady fitaizaina fo a saina fanahy ihany koa ilay izy. Ilaina araka izany ny fanohanana ireo vehivavy ho tia fanatanjahantena noho izany indrindra nanaovany Leon Force ny body step izay hoentina ampirisiana ireo vehivavy ho tia sy hanao fanatanjahantena. Androany dia natokanay Leon Force nanao sport ny andro ny valo marsa androany a zany hoe body step 11e édition ihany koa zay ao anatin'izay body step zay a dia nanitanana ireo vehivavy betsaka moa ireo vehivavy ny te anjay anjara fa ny androany hitantsika fa maro be izy ireo nefa mbola somary limité ihany ny fitaovana dia hitantsika amin'izao fa manaraka ho atao misimisy kokoa dia mirary soa an'ireo vehivavy rehetsarehetra ary eto dia tsara manamarika fa ho anareo vehivavy ilay mbola tsy manao sport a za vehivavy manao sport zany a matanjatsainy zany sady manana hery manana saina matsilo dia mampirisika foana koa iny tena hoe manaova sport a satria zany sport zany dia nareo vehivavy anisany hoe tena hery lehibe a eo amin'ny fiainana zany hoe ao anatin'ny natokantrano na ny arakasa sy ny sisa sy ny sisa dia nomarihana androany tamin'ny alalan'ny body step andia amin'ny faraika ambin'ny folo ny andro iraisam-pirenena ho an'ny izony vehivavy ity ny mamasina. Dia ho arahantsika ary izao miaraka ireo vaovao tapatapany sy ireo vaovao mikasika ny fankalazana ny andron'ny valo martsa tany amin'ny faritra. Isan'ny nandray anjara tamin'ny antsika rehetra natao nandritry ny fanamariana ny andro iraisam-pirenena ho fiarovana ny zon'ny vehivavy ny VMA
na ny vehivavy mandray andraikitra ao mananjary izay tarindra matoh kati ny fikambanana izay mandray anjara foana isaky ny fanamariana ny valomarisa ao mananjary ary matsapa fa manana andraikitra manoloana ny herisetra miatra amin'ny vehivavy sy ny fanolanana miatra amin'ireo ankizy vavy tsy ampitoany manentina ny vehivavy ao mananjary ny tenany mba irahiny ka iray feo amin'ny fanoerana ny herisetra sady anomelanja ny vehivavy tahaka azy mba hiedina ny zon'ny vehivavy indrindra eo amin'ny sehatry ny fitantanana efa eny izahay no nankalaza ny fetin'ny vehivavy valomarisa atao anatin'ny distrika ny mananjara ary izahay a dia anisan'ny maro anisa satria misongadina mihitsy atao anatin'ny distrika ny mananjara ny vehivavy miarina sy mirahina firenena mandroso miainan'izany tanteraka na ny atona vehivavy atao amin'ny distrika ny mananjara satria mitady ny zoanay izahay izahay a dia tsy manaiky na hoe manohiky ny herisetra sy ny fanolanana ho an'ireo vehivavy sy zaza tsy ampitaona koa eto ny tenako amin'ny mahavehivavy a dia mitodika ny vehivavy rehetra atao anatin'ny distrika sy ny kommunina ambany vohitra raha misy tranga nyzavatra ohatra an'izany a dia tokony manantona ny manam-pahefana maro loatra ny herisetra mianjady amin'ny vehivavy amin'izao fotoana izao raha ny nambarany vadiny solombavim-bahoaka ird any boribory tany fahenina ny eto Antananarivo renivohitra miantso ny fitondram-panjakana mba hijery manokana ny vaaolana manoloana ny herisetra mianjady amin'ny vehivavy ny tenany nambarany ihany koa fa mila jerena ny fanampianany vehivavy eo amin'ny lafiny asa ho fampiroboroboana azy ireo tamin'ny alalan'ny karnaval lehibe androany no nankalazany ny vehivavy tao amin'ny boribory tany fahenina ny valomarisa fijerena vehivavy manokana aloha zany a no indrindra misehatry ny asa dia sehatry ny fahalalana indrindra mikasika ny herisetra izay hitantsika amin'izao a fa tena maro no herisetra mianjady amin'ny vehivavy a dia izany tena mba angatahnay a ny fitondram-panjakana mba hijerena manokana ny vehivavy a dia hijerena manokana koa amin'ny sehatra asa mba ampiroboroboana ny fiainan'ny vehivavy maro anisa ireo vehivavy eto amin'ny boribory tany faefatra ho fanamariana izy ireo ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zon'ny vehivavy dia nisy ny antsika fanentanana ireo vehivavy irahina sy araentana hijoro hatrany amin'ny herisetra mianjady amin'ny vehivavy rehetra manerana ny madagasikara olana mantso izy ireo no mbola anjakan'ny fanilikiliana ny vehivavy eo amin'ny sehatry ny asa sy ny fiarahamonina ty etsika nataony androany ity dia etsika fanentanana ny vehivavy rehetrarehetra irahina sy iaraentana dia mijoro hatrany iady amin'ny herisetra mianjady ny vehivavy rehetra manerana madagasikara ny fiarahamientananay moa izany dia nitondra ny anjara biriky rehetrarehetra sy iaro ny zoanay vehivavy eny anivon'ny fiarahamonina ny tena mbola hita hoe olana amin'ny vehivavy izany amin'la mbola voailikilika eny anivon'ny rehetrarehetra na fiarahamonina na inona hoe ny zoan'ny vehivavy ny fikambanan'ny teraka andria tompoko indrindra ao ambony malaza no mandray ny fitantanana ny orinasa andranon'andriana amin'izao ao anatin'izao fankalazana ny fetin'ny vehivavy izao nisy ny fambolekazo izay natao teny an-toerana akoatra ireo renim-pianakaviana sy ireo mponina nanotrina ny hetsika ihany koa ireo mpitantana ao amin'ny kommunina sy ny mpitantana ny brao mihoatra ny 500 mponina eto Madagasikara ny vehivavy mila miarina sy mirahina arak'izany izy ireo ampandroso ny faritra misy azy sy ny firenena anton'ny lehibe nandraisana ny lohahevitra entina ankalazana ny valomarisa andro iraisam-pirenena ho an'izony vehivavy taona 2020 andro fisaorana ny vehivavy manokana ny andro androany amin'ny anjara biriky lehibe sy fankalazana ihany keo amin'ny lafiny rehetra ny andraikitra izay sahantsika vehivavy na eo amin'ny fiarahamonina na eo amin'ny tokantrano na ny amin'ny asa ihany koa dao isika ry vehivavy namako a iray hina ho tanjakitsika vehivavy a eto amorondava vehivavy aman'arivony no nanatrika ny fankalazana ity andro iraisam-pirenena ho an'izao ndeo avitsika eto morondava androany fotoana izay nitondrany filoha amboninahitry ny valomarisa eto menabe ny fanentanana manokana ho an'ireo renim-pianakaviana anaramaso sy hiaro manokana ny zanavavy sy hiarany herisetra toy ny fanolanana karak'izany izany a dia amin'ny andro ny vehivavy izao a dia manentana antsika reny rehetra ny tenako
mba hiaro amin'ny anakitsika ireny, tsy apetrapetraka ireny fa tena atao andrimaso na ny atsakelikely na ny akizy zany a dia mila ny fiarovantsika reny zany a ireny zaza ireny mba tsy ho azoazo izany a sanatrin'izany a fanolanana zany a ny anakitsika. Filaharam-be sesika maro no nentina na karazana ny andro ny valo mars tra ho antety Morondava. Nampiavaka ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ny zon'ny vehivavy teto amin'ny kômina Lakamisina Mboma dia isika ny lalangina ny fankalazana ny fahafolo taona ny fitoerana voatokana ho an'ny toro lalana sy toro hay ary fihenoana ho an'ireo izay anjadiany herisetra miantefa amin'ny vehivavy sy ny zaza. Miantso ny rehetra ihany koa ireo fikambanam-behivavy mba hiarisa lahy hatrany amin'ny fampanajana ny zon'ny vehivavy mba ho antoky ny fampandrosoana eto amin'ny firenena raha ny fanazavana. Amin'ny folo taona manaraka dia hampitomboina ny fiofanana ilaintsika ve amin'ny fambolena, amin'ny fiompiana, ny tao zavatra arakaraka ny filana izay misy amintsika nefa no anana tanterahana izany. Eto ary dia isaora koa ianareo lehilahy marobe tonga nanotrona izao fotoana izao. Mino izahay fa ho tsy hanotrona fotsiny ianareo fa no atoana ihany koa satria ifanampiana ny fiainana. Tonga zato mifankalazana ny valo mars eto amin'ny kômina Lakamisina Mboma avokoa ireo vehivavy manerana dia isika ny lalangina izay ahitana kômina misy enina ambin'ny folo. Tanjana petraka ireo fikambanam-behivavy ny firaisankina indrindra ilalangina tsy mivaky anjakan'ny fampandrosoana sy ny fihavanana ary mandry fahalemana ny tany. Efa maro ireo vehivavy nitana andraikitra ambony eto Madagasikara, io indrindra no ilazana fa afaka mitondra anjara biriky sy mandray andraikitra na eo anivon'ny firenena na eny anivon'ny fiarahamonina ny vehivavy. Takany faritra maro dia nankalaza ny valo maritra ihany koa ireo fikambanam-behivavy maro teto Moramanga. Ny afaka tokoa ny fankalazana ny valo marsa teto anivon'ny distrika Moramanga tamin'ity taona ity satria tompoko a tao a ny standy isan-karazany izay nampisehoana an'ireo zavatra rehetra makasika ny zavatra hitan'ireo vehivavy ireo. Singadina manokana amin'izany a ny ministeran'ny fahasalamana izay mijery sy miaha manokana fahasalaman'ny vahoaka. Ateo ihany koa ny fisin'ny azakazaka vehivavy dimy amby telopolo taona ka hatramin'ny dimy amby efapolo taona samy renim-pianakaviana daholy. Ny azakazaka nanao vidy course de vitesse izy ireo ary ny efatra voalohany tamin'izy ireo a ny mbola ny faninany ihany satria ny telo voalohany ihany a no azomena maropakatrana satria izay ny takatry ny netimanana. Ny afatra hontsika vehivavy rehetra dia manentana antsika hatrany hatrany a mba hiaraka ifanometanana, hiaraka ifarimpona ary hiaraka ifanotrona satria eo ny ampisehontsika ny fanehontsika hoe mavita zavatra tsika vehivavy a rehefa mampanjaka ny fifankatiavana, ny firaisankina fa sy ny fanafoezana na hoe fandrindrana ny fotoana ny tokantrano any. Dia be fifaninanana zakazaka mitabe fanolorana maropakasitrahana ho an'ireo vehivavy ny tanany filoha amin'ny valo maritra ny fandimy, fanolorana loka ho an'ireo vehivavy mahery ary fiarahamikorana no nanamariana ny valo maritra teto Moramanga. Ankoatra ny hetsika ara-kolotsaina sy fanatanjahantena ary sosialy amin'ny ankapobeny, nanamariana ny andron'ny vehivavy teto Merinarivo renivohitry ny faritra Itasy dia nasongadina manokana ny ady amin'ny herisetra sy ny fanolanana mahazo ny vehivavy sy indrindra ny ankizy vavy. Efa nanomboka tamin'ny telo marsa teo ny hetsika ary androany valo marsa dia nisy ny diabe namakivaky ny tanàna ny Merinarivo nefa raha teto amin'ny plasy be manoloana ny lapan'ny tanàna. Nanaovana ireo hetsika efa nomany ny isam-pikambanana na isaky ny sampandraharaha. Manentana antsika mpiarabelona mba irahiny ka ho sahitoroka ny tranga herisetra na fanolanana ankizy vavy. Vehivavy fanaka malemy toy ny taloha fa kosa vehivavy manana andraikitra amin'ny fampandrosoana. Vehivavy miarina sy mirahina firenena mandroso tsy disonjara tamin'ny fankalazana ny andro ny valo maritra ny tato anatin'ny distrika Nambatonozaka no amafisin'ireo rehetra nandray fitenenana ny tokony ahaizan'ny vehivavy
mampiasa ny zo efa nananaizy ireo na amin'ny sehatra inona na amin'ny sehatra inona mba hisoroana ny mety fanelikilinana na ihany koa ny fanitsakitsahana izay zo ny vehivavy izay. Ao izo andao miala ity hoe fanakamalen ity izay no mahatonga ny teny filamatra manao hoe vehivavy miazina mirahina firenena mandroso. Tsy tokony ho vesatry ny fiarahamonina ny vehivavy raha mahay ny mampiasa sy mampiatra ny zo efa nanana izy ireo ka ho vehivavy afaka hitondra fampandrosoana ho an'ny firenena. Vavy ny maronisa dia mba itsika rehetra zany no lohany amin'ny fanorotana amin'ny firenentsika, zany hoe mila miasa tsika, mila mazotsika fa mila miray ina tsika. Noporofoendra vehivavy toliara ny fransankina misy amin'izy ireo androany. Hipoka tanteraka ny kianja mitafo eto toliara renivohitra. Mahery ny 5700 ireo fikambanam-behivavy nandray anjara tamin'ny filaharana androany. Vehivavy miavaka sy mirahina firenena mandroso. Efa nambarany raha vao tombisitra teo ny lalana tolalana tokony arantsika mahakasika an'izay. Ary miavaka. Tokony janona ho androany ihany ny firaisankina sy fankatiavana eo amin'ny vehivavy fa mila tohizana sy iainana andavanandro ka hiara isalahy amin'ny fampandrosoana ny firenena. Tokony miasa ny vehivavy raha toa ka hitany fa ilain'ny ankonany sy mety amin'izany raha ny nambaran'ny mpampiofana amin'ny fampivoarana ny toetsaina. Ietsika maro samihafa toy ny filatroana nanamariana ny andro ny valomarotra androany ho an'ireo fikambanana miha manokana ny vehivavy ireo. Anitra Ralalarisosy, Eric Ranefson. Mbola anisany tsy afahany vehivavy mivelatra ratsaina sy mitondra fampandrosoana na ho an'ny ankohonany na ho an'ny fireneny. Ny fanambaniana azy sy ny tsy fanomezana lanja azy mihoatra ny lehilahy. Efa mahavita ny andraikitra sy ny asa rehetra toy ny an'ny lehilahy nefa ny vehivavy raha nambarany mpampiofana mikasika ny fampivoarana ny toetsainy. Tsy tokony ataon'ny vehivavy sakana tsy hanatanterahany tanjony ihany koa ny sakana samihafa. Ny sakana ry havako andao tsy atao manakana intsony fa ivoarana. Ivoarana, iakarana, dia ianarana. Izany hoe rehefa misy sakana izany a dia ny zavatra tena tokony eritreretina hoe inona le ilaiko, inona le antenaiko, dia lasa viny izay, dia iny no ezahana atao fa ny vitany hafa vitana koa. Tsika rehetrarehetra manana harena atao anatitsika ato a ahafahantsika misandratra, dia rehefa manaja ny tenantsika tsika dia tsy avelantsika no sosy atsika ny olona. Anisan'ireo mila toana manokana ny vehivavy iaran'ny herisetra sy ny manana olana raha tokantrano ahafahan'izy ireo mihoatra amin'ny fiainana sy analana ny tahotra izy ireo. Be dia be ny ankizivavy malagasy a te amin'ny fianarana, tokony ho lasa lavitra kokoa amin'ny fianarana, kanefa ny anao ny zava-misy iaina ny vehivavy malagasy misy ao amintsika dia marobe a ireo ataontsika hoe voatery mijanona. Dia hijery manokana any ireny ny fikambanana amin'nytitoanyity a vehivavy ny aina tranganjavatra maro isan-karazany teo amin'ny fiainana, mety ho efa niaran'ny fanolanana izy, mety koa izy efa voafonjy, mety koa izy manana fahasembanana, dia homena tohana ara-psikôlôjika ary zareo a, ary indrindra koa izana homena fiofanana, ampianarana hoe isika teo mba hahafahany miavitra indray eo amin'ny fiainana. Tamin'ny alalan'ny hetsika ara-kolotsaina samihafa toy ny filatroana no nanamarihan'ireo fikambanana mihany vehivavy ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zony ny vehivavy androany. Mbola vaovao mikasika ny vehivavy hatrany fizarana akanjo maimapoana ho an'ireo tsy manana no namaria ny orinasa F&A Fashion ny andro androany nanatitra akanjo tany amin'izy ireo avokoa. Ireo rehetra izay manana akanjo hozaraina ho an'ny mpiarabelona ny mponina tao akadika ilafo moa no nisitraka izany manoloana ny fanamariana ny andro asam-pirenena ho an'ny zony ny vehivavy. Samy nananany nanamarian'ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy avokoa
ny vehivavy malagasy rehetra androany. Fizarana akanjo maimaipoana ho andro tsy manana no nanamarihan'ny orinasa F&F Fashion izay misehatra amin'ny famarotana akanjo ny fankalazana ny andro androany. Roa arivo isa ireo mponina ny sitraka akanjo tao akady kely lafy. Irary soa ny vehivavy rehetra atao anatin'izao fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy izao ny avy eo anivo ny ity orinasa ity. Leo arahantsika ary izao ny voambolana. Androany dia ny voambolana hoe tsakory indray no fantarina ny dikany. Ny dikany hoe tsakory dia tsaramaso izay voasokajo isan'ny voamaina. Raha amin'ny teny frantsay dia arico no mahadika azy. Voambolana izay azo ampiasaina amin'ny andavanandro ohatra ao anatin'ity fehezanteny manaraka ity rehefa amin'ny teny malagasy. Tsara ny filaofana tsakory fa aleo tsy hohanina mangatsiaka izy ary saingy raha marary vavony dia aleo tsy mihinana azy. Hitantsika ihany koa io voambolana io ohatra ao anatin'ity fehezanteny manaraka ity rehefa amin'ny teny malagasy. Miamisondry bidy hatrany ny kapoakan'ny tsakory any ka miena dia miena ny fanjifana izany na dia tsy mahasakana ny mpividy ihany aza. Rehefa izay ary ny fantatsiaka dia azontsika malagasy ampiasaina amin'ny andavanandro ifanolonolona amin'ny fampiasanany hoe tsaramaso ity voambolana hoe tsakory ity araka ny tokony ampiasaina azy rehefa amin'ny teny malagasy. Sarobidy ny teny malagasy ary fahaizana ny mafy azy. TV Plus Madagascar. Manasantsika ary izao anaraka ny eo ara hoe jotry iravaka amin'ny vidy volamena. Manao ny asa rehetra momba ny volamena sy volafotsy. Magasin Nouveau TB Orichka Box 3 Antananarivo mbany pharmacie Pego. Sini, nous sommes le représentant exclusif de la marque White Chai à Madagascar. Notre garage et showroom sont à votre disposition. Nos techniciens qualifiés avec des matériels de pointe sont prêts à vous accueillir pour la réparation, la maintenance et l'entretien. Oh hein. Oh hein. Moteur. Action. Dona mate, antu yanti reftira talisa ne, wais lasa sene kiso. Solo solo lasa pipiani. Laipe. Wow. Totonga te jereni sprinter io androany any. Sady CD 312. Ni sprinter io amin'ny Facebook io. Sprinter amin'ny fitem fa tsy sprinter zany. Sprinter rangay io va tsy anao ve tsy mahafantatra an'io? Tsy sprinter zany va sprinter. Ela benji pipitan. Andetsika va zao. Ijereni ity sprinter ity tsika. Tonga dia misy alala dia fidin'ny lekopetra andri. Poketra raha talisa amin'ny fitena. Ha? Poketra. Zeny mitovy any le zava ny ny tiko mianakia mamaya. Dia tonga dia misakafo tsika rehefa eo. Nona, dina nefa no anana. Sakafo a. Aloha tsy mihinam-bary zany manjary ela be manjary sao dia tsara ity ary dia voahidina varotrako. Ary tonga dia sarasara. Ina moa le sakafo le any ireny? Ina moa le fihinankihinana fotsiny ireny e? Samy ohatra hoe samos, nem, ade inona le tena tianao very hot, hot dog. Dia le hamburger, burger. Sandwich koa mila tianao ry? Le zavatra ohatrany misavatravatra iny e? Zao a. Lay be asiana ohatrany saosisaosy iny. Sandwich. Vetika fotsiny loha. Aloha verina kely isa mafa zao hoe. Tsy hoe amin'ny mbola tetra samytsika samytety no fampiresaka. Mandeha magnatsy tianareo zany e? Tiako be daholo. Azoko ngeha le tianao tenenina. Fa ianao tokony mba hoe raha hitsiko zao ianao hoe poketra. Dia fa tsy kopetra. Hamburger. Fa tsy hamburger. Hamburger. Dia. Hot dog. Hot dog. Hot dog iny fa tsy dia manenina. Dia sambos. Fa tsy sambos. Nem, fatsy nem. Ma koa ny anitsa atao masony ity famanina zao raha mba rehefa le anina vao ka manitsa anao fa mba hoe tsika samytsika. Zay ho a. Ianao hoe ny kôte an'io tena dia davinao mahita an'le sipoke manjamanjy hoe hividy sprinter andray le olona. Sprinter. Na? Sprinter.
de pokera va tsikopetra zany va manala paraka silaka piane pada mlay pive no sipano otrny de kopetsa ny tenenao tonga any no rso de mbola miambomialina rolona koa enao ny tena marina va zany nen fa tsy nen ombolika ya one hamburger na hamburger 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 mila misatra kely fotsiny sandwich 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 ok no ore oinana ham hamburger metsa sandwich sandwich sprinter sprinter no meteza izy rehefa misy rady sony fianarana amin'ny fiainany coupé dans la boîte Faranatreto ny anjarako tamin'ny tialay ity misaotrantsika tsy nysaraka hatramin'ny farany sy belarandre mazava kosa mbola nohy amin'ny alalan'ny asongadana veloma tompoka izao andro ny valo marsa izao dia tantaram-piaina ny tovovavy teratany malagasy izay nanapa-kevitra niditra amin'ny US Army any Etats-Unis no entinao antsika ao anatiny songadina amin'ity andro an'ity fanadiana mpitain-davitra nitanterahany njaka Andriamahery ary nitotosaina tamin'ny alalan'ny finday ho arantsika ary izay songadina izay Ity hitantsika mihira manoloana ireo mpiara-miasa aminy eo anivon'ny tafika amerikanina ity no Elso Rasolofson Rakotondrazaka vehivavy mpanakanto malagasy tsy zoviana amintsika rehetra indrindra fa ny ankizy antaonany maro ny arahany tamin'ny momota namalifaly ny ankizy tamin'ny alalan'ny akanjony fe klochette nony natao ambobao ateroka ary mibiazina tamin'ny tontolony skotisma alama tompoko Elso Rasolofson ny anarako mipetraka atia El Paso, Texas, nonina sy teraka tany Madagasikara. Ao Ambohibao Antehiroka, mahafaly ahy ny manolotra anao izao horonantsary kely izao ho fankalazana ny andron'ny vehivavy. As a young girl, I wanted to follow my heart, my dream, my parents, and now as an adult, I follow what I am designed to be. As a woman, as a wife, as a daughter, as a friend, as a soldier. Life is tough, but we are designed to overcome, to uplift and support our loved one. In celebration of Women's Day, I'd like to share a message of be all you can be. Nanaraka vady no isan'ny antony nanapahany hevitra ifindramonina any Etats-Unis tao Maryland mipetrahany voalohany ny volana jiona 5/2 ary izao ny findra eto Texas izao nanaraka vady nanaraka vadiko taty Etats-Unis dia izay ny antony nyfandrako monina taty raha ny nafantarany maro azy dia mpanakanto i Elso Rasolofson Rakotondrazaka ary nisehatra bibi kokoa tamin'ny fampialana volo ny ankizy madinika tamin'ny alalan'ny klochette niaraka tamin'ny momota Ny côté événementiel tsy nijanona fa mihira atao amin'ny armia rehefa ohatra ka misy officiel na ohatran'izany dia atsony zareo aho manao ny national anthem na ny hirampirenena dia ohatran'izay ihany koa ny komite manodidina anay eto miaraka amin'ny resaka fanatanjahantena efa miara-miasa amiko amin'ny resaka national anthem aloha hatreto klochette no tonga taty dia niova ny lokony fa nanao moana za tamin'izaho tonga taty talohan'ny tramiaramila dia ny événementiel ataoko sina zany izao ny resaka ofisiel atao amin'ny armi noho ny valanaretina COVID-19 nisy ny sedra mafy ny ainana noho ny fikatsoa ny fiainana sosialy sy tokarena maneran-tany isan'ny aina izany Elso Rasolofson Rakotondrazaka teo no nahitany ny lalana tokony alehany sy ny fanatanterahany nofinofiny tsy napoiziny vadiny ny safidiny dia nihiditra ao amin'ny US Army COVID zany a saika nidy daholo ny zavatra rehetra dia nizaka ny tady aho hoe inona ny zavatra mety tsy ho tapaka mihitsy
raha misy inona na misy inona dia medical dia nijery fianarana dia rehefa nijery fianarana zany afahako miditra medical dia name suggestion ny Facebook social media dia avy eo dia nijery an'izay a dia hitako hoe mame vatsim-pianarana manana sehatra manokana momba ny resaka medikala ny armia ary manana tombony be mihitsy satria be da be ny sehatra asa ahafahan'zareo mandray anao. Dia nyresahako tamin'ny vadiko mola izy dia tena nanohana feno ahy izy samytia mivoyage zay samytia mandehandeha. Dia iny koa zavatra anankiray tena tiako moa zany dia izay natao anatina skotisma dia anisan'ny tena nampirisika be anahy ilay izy hoe andao andramana sao dia mety dia nanandrana moa ahy dia nety dia tafiditra. Tsy nanam-po izany safidiny izany ny vadiny saingy nanohana trany an'izay safidy izay. Tsy nampoziny hoe mahaliana azy any anao miaramila izany dia avy eo moa izay sisy ny ara nikaroka hoe ohatrany ahoana ny miaramila aty amin'ny misy anay. Dia nyresaka tamin'ny le hoe recruiter na le olona le mampiditra dia rehefa natao ny sivana rehetra dia nety ilay izy 100%, akoatrany hoe fifaninanana ara-tsaina izany. Nanohana feno izy efa mahazatra anay aty satria ny vehivavy mitovy lenta amin'ny lehilahy amin'ny hoe miaramila. Mitovy daholo ny fandraisana anazy, tsy misy hoe lahy sy vavy fa mitovy. Ny fihetsem-pony voalohany tena tsy nampoziny ilay izy fa io moa izany ny tombony tsy ho arery fa ho an'ny vady aman-janako. Izany hoe na misy inona zavatra tiako atao dia ny vady aman-janako koa ho anatin'izay voankasiko izay. Rehefa tapaka ny hevitra dia nyroso tamin'ny fiatrehana ireo sivana sy fiomanana rehetra idirina eo anivon'ny tafika amerikanina. Fiomanana ara-tsaina sy ara-batana no tena ny andraiketana nandritra ny fotoana fiomanana nidirana tamin'izany fa vita ary mahafaly ihany mizara ireto sarireto aminareo. Ny volana janoary 2023 izy no voaray teo anivon'ny US Army. Ao amin'ny US Army dental specialist no hiasany amin'izao. Rehefa nandeha ny fotoana dia nisafidy ny anaraka ny US Army ao ary nanohanay feno ny vady aman-janako. Tafiditra tao amin'ny sampanana medical na ny US Army dental specialist izay no asako ato amin'ny miaramila amerikana. Manao ny asa mandrarà rehetra ataon'ireo renim-pianakaviana ao an-tokantrano ely sora sy lovisan rakotina zaka na dia miaramila aza. Mafy ny asa nampiasana, mafy ny asa miandry ao an-tokantrano. Mifanampy amin'ny raharaha ao an-tokantrano ny ray, ny reny na dia ny zaza ihany koa aza. Mitovy amin'ny fiainana vehivavy rehetra ihany, izany hoe manatombo kely angamba ny ara-batana satria mitazona an'izay hoe standara izay mamiaramila ny tena. Dia mifomaraina dia manao fanazarana ara-batana manana eo amin'ny adiny iray eo izay dia avy eo dia miverina atao an-trano miomana mandeha miasa. Tsy manana femme de ménage fa rehefa tonga atao an-trano dia miaina ny zavatra avelan'ny zazakely ato satria mbola atao an-trano aloha ny zazakely. Miara-mampirina izay, miara-manao ny fandaminana ny atao an-trano rehetra na zana ny zanako na ny vadiko. Dia miara-mahandro sakafo koa dia miara-misakafo. Izany hoe izahay daholo manao zavatra rehetra ato an-trano. Antony anoroany hevitra ny vehivavy hanome lanja ny vatana sy ny fahasalamana dia nakana aina rehefa reraka sy ihany koa amalifaliana ny tena. Ny isan'androko rehefa visaka avy miasa dia matory avelako io ny zavatra rehetra satria fantatra hoe mila makaina ny vatako. Rehefa azoko kosa ny hery avy eo dia vitaiko daholo ny zavatra tsy vitako. Izay koa anisan'ny zavatra anankiray tiako ampita. Raha tsy vitanao ny zavatra androany dia toy izy rapitso, mbola misy ny rapitso. Fa nefa raha ohatra ka hanananao koa ny hery dia izao fitaina izay afaka vita androany. Ambonin'ny zavatra rehetra ny aina, rehefa reraka io vatana io dia omeo tombony izy mba hakaina. Omeo fafinaretana ny vatana rehefa visaka dia tena mangala aina fa mafy ny adidy miandry, indrindra amin'izany hoe mahavehivavy sy hamahazany reny izany. Narotoroto aza ny fiainana
sy natao ambanin-javatra fitazaina ny zaza sy ny fifampiresahana amin'ny mpivady. Atao misy ny fotoana rehefa resaka fitaizana, atao misy ny fotoana amin'ny fifampiresahana amin'ny zanaka, ohatran'izay koa ny amin'ny vady. Mifarimbona moa izay mivady, mitaiza ny zanaka, mampiomana anazy mandeha mianatra izay izao, dia mety homboka ato an-trano ny fitaizana, dia tsy maintsy atao misy izay fotoana izay a ahafahany manomboka ato an-trano sahady a amin'ny hoe fanabeazana azy fitaizana. Ny ova nanaraka ny vanim-potoana, ny vaninandro, satria miova ny toerana misy azy, na izany aza tsy nanova ny tenany izany noho ny nateo foana an'Andriamanitra. Miampy ny herin'ny tena sy ny finiavana ao anaty no nanosika azy hihoatra lavitra ny zava-bita omaly. Rehefa manana ny hahatsarana anaty sy mahay mizara izany dia tsy horery mihitsy amin'izay atao, ny vehivavy afaka mihatsara ary afaka manatsara ny hafa. Raha nandinika nareo ny zavatra rehetra nataoko teo dia samy hafa daholy. Miova nanaraka ny fotoana, miova nanaraka ny vaninandro, miova satria miova ny toerana nisy ahy. Teo ihany izany fa ny maha izaho izao dia tsy miova mihitsy satria misy Andriamanitra ny tantana. Na eo ary Andriamanitra ny tantana, ny herin'ny tena sy ny finiavana ao anatinao no anisan'ny manosika anao hahafahanao mihoatra lavitra noho ny vitanao omaly. Izay ny tsara indrindra. Isan'andro ianao vao mifoha maraina dia jerevo io olona amin'ny fitaratra io, inona indray zavatra tsara afaka mbola ataoko androany, inona zavatra afaka ataoko mihoatra ny omaly. Rehefa hitanao fa mety tsara ny fiainanao a, dia mora ho anao no misintona ny hafa sy mizara amin'ny hafa vokatra ny zavatra iainanao. Tsy misy mandeha irery a rehefa afaka manana an'izay fahatsarana anaty izay ianao, dia tsy misy afaka mifamela irery izany. Ny fahaizanao mizara an'izay fahatsarana anatinao izay no mampatsara anao ihany koa, ary izay matetika no mampatokony hoe tsara ny vehivavy. Tazomintsika izay, afaka mihatsara tsika ary afaka manatsara ny hafa. Efa mandroso be ny zavatra rehetra, dia entintsika amin'izay fandrosoana izay ampiasaina daholo ny zavatra izay misy a ahafahana miroso a mahavita ny andraikitra. Raha tokantena ianao a na mbola ao an-tokantrano, izany hoe mbola tsy manambady, tongava amin'izay tanjony izay ho fantatra hoe inona ny zavatra afaka ataonao a amin'izay anananao. Le anananao lazaiko io mety hoe talenta io, mety hoe fianarana io, fa tadiavy izay marimaritra iraisan'izay a ahafahanao miroso mahavita andraikitra. Dia tadiavina ihany koa le tsara kokoa ny omaly a, tadiavina ny olona manodidina izay afaka manohana na fianakaviana na anada na ray aman-dreny na fikambanana na fiangonana, izay rehefa afaka misintona anao miakatra, ireo tadiavina ahafahanao miroso a mahavita andraikitra. Mafy be fiainana izao, fa miara-miasa ireo a ahafahanao miroso a mihatsara kokoa hatrany. Namona any Etazonia izay Elisora Solofson Rakotondrazaka mianakavy dia tsy natinoniny ny tanindrazany. Miverina matetika eto Madagasikara izy ireo mitsidika ny fianakaviany arakaraka ny fahafahana amin'ny asa. Arak'izao hitantsika amin'ny sarina izy ireo nandalo teto Madagasikara ny fiandohany ity taona 2020 sora ivity izao, tsy nisy no adinino izy ireo na niavana na namana ary ihany koa nanararoatra nandanteraka inanao ireo adidy eo anivon'ny fianakaviana amin'ny mahatseto an-toerana azy ireo mandavataona. Tsy no adinono izy ireo ihany koa ny nitsidika ny TV Plus Madagasikara izay ankafiziny. And with that, the 2023 season comes to an end. Good night. Izay songadina mahafinaritra, izay nanasongadina tokoa ny zon'ny vehivavy izay ihany koa no manakatina ny fampahalalam-baovao amin'n'ity alina ity ankasitrahana feno isika rehetra. Naharitra sy nanaraka izany hatramin'ny farany ankasitrahana ihany koa ny mpanao gazety ny TV Plus Madagasikara manerana ny nosy ny arany salah tao anatin'izay fampiainana sy famelomana ny andro ny vehivavy tamin'n'ity androany ity izay tsy adinona ihany koa ny misaotra ny ekipa teknika rehetra tao anatin'izay metraka veloma mandra-piona moa manaraka veloma tompoko.